Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miarabanao ny tongasoa eto amin'ny fandraisam-peo ny TV madapo.com sy radio.com de koa la fadina Madagasikara. Amampianao oviana marina moa zany midina eto misy eto amin'ny firany. Ania fantatra kokoa eo amin'ny sehatry ny hira, manambady, mananjanaka anakiroa de mpandrara ihany koa. Sombavam-bahoaka Madagasikara ihany koa. Telopolo taona nanomboka nihira tamin'ny taona roa arivo, nanao fananana crème de star zany ny tena nanomboka nampiakatra anaty eo amin'ny sehatry ny hira. Nahazoko ny lalana voalohany tamin'izany andrany de nahazo ohatrany hoe cadeau kely enregistrement ana album. Ino ny tena ohatra hoe nanosika anao hiditra tao anatin'ny sehatry ny kanto? Io efa ny anaty ra efa tatsy amiko hatramin'ny sambola kely makafizy hatramin'izay. Venir évangélique, à Tatine Ring, je suis une phase à ça, quoi. C'était un fatan Ranan Jain, Jean Maria Carré, sur une stone. Vous êtes à la fois dans un délire. Ton roi Rivzani, il fallait la taille, et Nanouna, la Lananali, sa pépite. Ton roi Riv, vous voulez l'adapter à. Nahazo an'ilay fifaninanana roa taona taorianan'izay roa sy roa arivo a nisy fifaninanana kiraizakio a nikarakarany crédit agricole kodikosy mozaika zay expérience tsara anakiraikio tao anatin'ny mozika vita zay a de nanao an'ny enregistrement anyenika fitiavana tamin'ny taona telo sy roa arivo a de niakatsehatra voalohany teto Madagasikara zany teto Antananarivo tao amin'ny Borosy Rocco izay raha tsy de soa ny fabare voalohany atao a de nanao sehatra maromaro ihany a Antsamandry miaraka amin'ny Loko Tosol a misy ihany koa ny Atana in Love zay natao miaraka tamin'ny Tosol ihany izay a de tamin'ny taona enina sy roa arivo indray no nivoahan'ny rakira faharoa mankafy de misy an'ny fantatrofa sy ny sisa niaraka natao tatsy amin'ny studio an'ny rayo de izay angamba nataoko hoe zava-bitsakirakira firy io zao ihany anakiroa zao zany ny rakira nanana enika fitiavana sy mankafy. Inona moa ilay tena gadona voizina ao anatin'ilay izy? Ny tena gadona ny voizina de gadona R&B sy ny saoul zany hoe hira gadona tanora no mikasika kokoa ny tanora zany. Hita tsy de noeno firy fotoana ianao natra fotoana vitsivitsy mety inona no atao anatin'izay? Miatona kely ve ilay sao no mbola toy sa manana? Misy fotoana tsy tena hoe niazo tanteraka ny zava-kanto zany hoe mihira satria misy fotoana avy manao kabare ihany fa ny tena hoe nizanona aloha zany de teo amin'ny hoe naharenyny tenako zany hoe tena izy zany teraka ny zanako faharoa de nijanona kely mihitsy zany tsy namoaka hira mihitsy de nisy koa moa le émission télé-réalité atao amin'ny télé reny a anisan'izany ny eo amin'ny RTA nanao coach de lasa variana tamin'izay lafiny anakiray izay koa nisy fotoana koa lasa nanao production mihitsy zany hoe miproduira sp
spectacle. Les sœurs faisaient un top, il y avait des filles de Péassou, qui ont été en train de se faire. Il y avait des gens qui ont été en train de se faire. Il y avait des gens qui ont été en train de se faire. Il y avait des gens qui ont été en train de se Makasika andre le resaka nahitananao teo amin'ny fitsarana fifanana kirina nitinanana tanjona manokana ve no nidirana tamin'ireny fampiroborokeny setrany kany sa hoe inona ny tena raha ny tena ny faniriko tamin'ireny concours ataontsika hoe régional le izy satria mikasika ny tomtom sy ny France ray amanontolo ny graine de star dia tena hoe hira any ivelany any mihitsy izany izay ny tena tanjona fa ny natonga anazy tsy tanteraka tsy azo omena tsiny moa fa hoe ohatrany hoe ny ray aman-dreny izany a somary raha vao hoe resaka hira dia somary réticent kely satria tamin'izany ny tena nalabaka dia hoe alohaloha ny fianarana natao dia izay natonga anazy hoe tsy tanteraka fa raha ny faniriana hatramin'izay izany dia mba hivelatra lavidavitra kokoa amin'ny resaka hira. Zaho mba manafantena kely a ianao moa teo efa nilaza hoe le zavakanto fa tafiditra atao anatin'ny raha mihitsy a dia ianao koa hita hoe manosika an'ireo iny efa volombelona moa lay asa vita amin'ilay télé-réalité tamin'ny télé-réalité nataon'ny télé rahavavy dia manao hoana ry zay zavatra avy ao anatina zay mety misy zavatra mety hoe anampianao ny tanora mety hoe vonina ny sontra ve vonina ny rosa amin'izay zavakanto izay. Ia raha tamin'ilay resaka coaching aloha tena hoe natao tamin'ny fo dia zavatra hoe trakefa nananana mihitsy no nizaraina tsy dia tena mila hoe ho anahy izany za tsy dia nanao hoe conservatoire na zavatra ohatrany fa nyanahy ny hira tena hoe ohatra ny fiainana rehetra iainana la tony ny iainana le hira ilay manontolo mihitsy dia izay no zavatra no zaraiko tamin'ireo ankizy ary zaraiko foana amin'izay besaka ny tanora manantona nahako a hoe za mba ampianaromihira na hoe ahoana ny zavatra atao dia nyanahy fotsiny hoe raha ho any anya tsy nianatra ny hira izany hoe manokana fa ny anahy hoe ekota ny betabe izany hoe mieno hira isan-karazany tsy mijanona tamin'ny mariakare suitny ostona fa mieno indrindraindrindra izany le hira noira black américain ireny tena nanazatra ny sofoko hoe dia izay foana no teneniko an'ny ankizy tanora izay te hivoatra ao anatin'ny mozika hoe tsy voatery hoe roka anao ataonao dia roka mba mareny anonao fa afaka mieno zavatra afa anao mba manana la culture musicale izany dia izay foana no mba izay zany fampianarana mba nyzarainao tamin'nyzare zay indrindraindrindra mety manahoana kosa no avy ny any ahy eo amin'izany tontolo ny kanto izany raha ny tanjona aho a dia izay mbola manana an'izay tanjona ray izay aho hoe amoaka ny kanto a any ivelany fa tsy mijanona eto Madagasikara fotsiny fa noho ny andraikitra sy ny adidy misimisy any dia mbola mandamina kely hoe ahoana izany ahoana ny anaovana anazy raha tanteraka an'izay zavatra izay tanjona fantena manaraka ihany ah mahakasika ny solombavam-bahoaka anao mpanakanto ianao sady fantatra koa hoe mpatanao orinasa aiza ho aiza ny mety fifandaminana eo amin'ireo zavatra anakitelo ireo le izy ohatra ny fiainana andavanandro ny anahy tsy ny zavatra hoe niova be mety hoe misimisy kokoa ny andraikitra sahanina fa raisiko ohatrany hoe quotidien ihany le izy no fomaraina raha ny zavakanto aloha
marina fa tsy dia manam-potoana andeha amina studio na hoe amoahana kanto zava-baovao amin'ity ataoko hoe enim-bolana manaraka ity. Fa niriko ngefany hoe alohan'ny faratoana mba misy zavatra mivoaka ihany, efa eo mpikarakarana anazy a, eo masolobam-bahoaka dia fiainako andavanandro satria za dia eto amin'ny troisième mipetraka, mifanerasera amin'ny olona amin'ny troisième, manao amin'ny asa sosialy, miheno ny etahitan'izy ireo a, zany hoe tsy dia tena hoe misy atao hoe rindranasa angaha hoe tsy maka fotoana be hoe mazefatra zany le andraikitra e, fa tena ohatra ny quotidien mivoaka ao an-trano dia tsy andalo kely eo amin'ny besarety ohatra na inona ny vaovao amin'ny fokontany besarety na inona ny vaovao amin'ny fokontany akorondrano sy ny zavatra ohatr'izany. Latsaka moa ianao dia lany, mety hoe misy tanjona ve sa hoe inona ny tena antony nampatonga anao hoe latsaka ho ao amin'ilay sehatra ny politika? Mitanjona dia mazava ho azy fa tanora ny tena manana vinavina ampandrosoana ny firenena, dia nena hoe raha olontsotra ny hitaraina hitabataba hoe tsy mety zany fiainan'izany e, tsy mandeha an'izay loany ny ohatra ny toekarena, ny tanora tokony mba manana fialamboly, raha olontsotra imenomenona fotsiny fa tsy ahavita ninina, fa hoe alora nga solombavam-bahoaka mba hoe hitondra ny etahetan'ireo olona izay eno menomenona isan'andro isan'andro a, dia izany nahatonga na ny latsaka hoe tsya sady tanora ny renim-pianakaviana no mpandrara no citoyen fotsiny a, dia mitondra ny tenin'ireo olona ny etahetan'ny olona indrindraindrindra ny atao troisième. Le hoe mpanakanto mankany amin'ny sehatra politika ve tsy dia misy manahoana ny fahitanao an'izay, tsy dia misy ohatra fifanotanana? Le izy izany a, le hoe mifanipaka aloha tsy hitako hoe inona ny mifanipaka, satria ny mpanakanto koa matetika amin'ny hira no mamoaka ny etahetana, zany hoe tena hitako hoe mety tsara mihitsy ny toerana solombavam-bahoaka raha hoe mampanakanto fotsiny ary, fa ny zavatra mahafinaritra izany hoe lasa micumule expérience maromaro e, mianatra mianatra gestion a, dia manao gestion entreprise a, dia za koa tia mihira dia lasa mpihira a, dia mba te hamoaka ny etahetako dia lasa solombavam-bahoaka, dia mahafinaritra. Manahoana nefa fahitanao an'ny fampidirana amin'izay amin'izao fotoana izao rehefa tafiditra tantan'ilay sehatry ny fisotroana vavan'ny vahoaka ianao, mety tafitanao ve ilay fampitanan'ilay etahetan'ny vahoaka nieritreretinao hoany amin'ilay tena hoany amin'ny sehatry ny any amin'ny fanjakana izany? Ny tena faniriko aloha dia mba tsy tatatata fotsiny amin'ny tsisy diany le solombavam-bahoaka fa mba hoe mba hiaina, efa betsaka izany ny etahetan'ireo vahoaka sy ny mpiarabelona eto amin'ny troisième, efa miampitany amin'ny zareo mpanatanteraka isantsokajina, fa dia miandry ianao izany hoe ahoana, tsy eny e, tsy dia tena hoe miandry fotsiny tsy anao ninina fa raha mitenako izao dia mampandraga mitantana orinasa, efa mba nanao asa sosialy ihany izany tao anatin'ny orinasa, dia amin'izao solombavam-bahoaka izao tsy voatery hoe hiandry ny ministeran'ny mponina foana, fa efa mba afaka mahita financement na fanampiana avy any amin'ny ONG na zavatra ohatr'izany, dia mba mietsikesika kely izany. Mety manahoana kosa ihany ihany fifandraisana amin'ny fanina amin'izao fotoana izao ianao anatin'ilay sehatry ny politika? Misy karazany roa, misy ny fanina tena hoe fanatsika ny any a mampihira ny any a, dia mitombo ilay izy satria misy olona tsy fanina ny any a mampihira ny any a, fa lasa ohatra ny hoe mba
vont s'identifier avec les jeunes. Jeunes manos politiques, ils ont des symptômes, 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 ça zany tsy tena avaka azo tenena hoe tsy politisiana nale tena hoe anao politika no nena ny diraky tato anatin'ny politika tena hoe hiezaka hitondra anjara biriky anao fanazavatra zay aloha ny voalohany indrindra hoe mba misy tanora mijoro tanora manao politika fa tsy politika ataon'ireo mpanao politika taloha les mamans qui parlent à eux c'est vous faites même tu vois hein tu n'es frère n'a pas dit que tu vois quoi tu n'es foutu que tu es vous quoi tu nous as annoncé t'es au fond puis va tu m'as nos politiques sur nous les vous l'avez même plus tard qu'un autre tu nous as annoncé tu m'as nos politiques ouais tu m'existes à tout ce qu'elle m'a parlé tu m'existes à tout de puis va c'est un petit peu plus normal tu vois t'es fa fazane tsy manakana ny tenako koa hoe iady mafy mba hiepita le afatra tiako ampitaina hatramin'izay zany hoe ny politika tsy voatery ho maloto tsy voatery ho ratsy fa ny fomba fanaovana anazy no manimba anazy mety tsy mbola azo eritreretina zany hoe zany hoe anya ilatsaka ho filoham-pirenena zany atso tena tsy any anatin'ny vocation any any a mihitsiny zany a fa ny anazy zany ndre vao hoe tafiditra ao anatin'ny sehatra anankiray ahafahako mamelabelatra ny hevitro sy hoe misy torohevitra hoe sao dia mba mety kosa ary na hoe ohatra zao no mba tiako hitondrana an'le hoe politika ho an'ny tanora zao dia ny tanora inona ny ilain'ny tanora mila fialamboniny ny tanora mila sport ny tanora finany dia milain'ny tanora ary tena ikrizan'ny tanora mihitsy ny amin'izao asa formation ny zavatra zany efa zany zany tiako apite hoe mila centre de formation ny tanora ho an'izay tanora mahazo diplôma any amin'ny ambaratonga ambony moa rabasoa rabatsara mahazo poste ambony izy fa le tanora le tsy manana moyen andehanana anaovana fianarana lavitra be zany mba misy centre de formation zara nga ohatra ny hoe te ianao entrepreneur ako de mba misy centre de formation miguide hoe ay entrepreneuriany tianao zao zany ataonao zao ay mécanicien tianao na ohatra zao de mba misy centre zany manome diplôme na hoe mahapakasitrahana comme quoi mivoaka amina fianarana ihany le ankizy efa tsy mirenireny eny de manao bizina hoe zay zareo zay zany hoe mety afaka manana tsiri-panantenana ihany zany ny tanora amin'izao fotoan'izao manana ny ania surtout ato amin'ny boribory tany fahatelo manana an'izay frena tsara zay za tsy afaka miteny hoe sambatra nareo manana ana fa manana tsiri-panantenana hoa hiezaka mafy mihitsy mba hampita an'izay zavatra izay hevitra sy fitikevitra izoloko izay zany miezaka mafy mba miezaka koa mba no fitaratra ho an'ireo tanora be hoe inonke misy olo anankiray mpanao politika nefany a tsy manana an'izay mba manana image hafa zany ny olona le hoe i mpanao politika mpangalatra ohatrany c'est malheureux fa tokony mba iova zany hoe ny mpanao politika tsy voatery hoe maloto na mpangalatra fa ny fomba fanaovana politika eto no ratsy iverenao kely angamba farany anay eo amin'ilay sehatra ny kanto teo sao dia mba manana teny ianao na hoe ohatran'izany mba ampitaina ho an'ny tanora mpanakanto malagasy satria hita matsy amin'izao fotoan'izao fa miroborobo io sehatra ny kanto io indrindra fa eo amin'ny hira somary hita mandeha makany amin'tsy izy ihany ny sasany afatra kely fotsiny ngambany hoe rehefa tena hitanareo le gadona na hoe le style tianareo ampita amin'ny pijery zany dia
mba izana mba ba mama tianina kokoa anazy, izany hoe tsy tokony anoko totony ake, izany hoe manoko lipetsy fotsiny ako dia hiraihiretsy fotsiny a, fa ny zavakanto zany tokony araka an'izay anarana izay hoe tokony zavatra kanto a, mahafinaritra ny maso a, tsy mishoke olona, mitory na mitory fitiavana io na mitory atezerana hoe coup de gueule fa mba mijanona eny ary any a mankasitraka anao indrindry zay a, nanaiky nyresadresaka taminay natreza fotoana fohy izay dia mbola mety manantena ny atafaverenanao ifampiresaka aminay amin'ny fotoana manaraka. Izy io dia misaotra betsaka anareo nanasa dia mampanantena aloha fa reotsika mbavaka tsara hoe alohan'ny mois de décembre misy kanjo ivoaka iray ivoaka skripy mizahana mafy. Mankasitraka indrindra. So dia mba afaka anaovanao hira anankiray mpizy hira teny rehefa tapaka vitsy Shipra top me vain you know when is out from my life lulocha if I that you know wow see with antique lucha with you now fire now covet you from my Vami tomani isana anju ibere.